Hivadika tanteraka ho any amin'ny lafiny fanabeazana indray kosa isika. Misy indray ny cours anampian'ny Precaes ireo izay hanao fanadinam-panjakana amin'ity volana desambra ity, toy ny inspecteur d'Etat sy ny greffier ohatra. Mitondra fanazavana misimisy kokoa Andriamatoa Radanoara Julien. Ny Precaes Ankadifotsy sy Antsirabe moa izany dia araka ny efa fantatsika rehetra dia manomana fanadinam-panjakana ka ny tolotra dia amin'ny 21 décembre 2015 izao izany ny fidirana ho inspecteur d'Etat. Ny inspecteur d'Etat efa troisième vague izao, marihana fa maromaro any ny afaka tao amin'ny Precaes Ankadifotsy ny inspecteur d'Etat izay manomana ny oral, miandry valin'ny oral izany amin'izao fotoana izao. Dia ny fidirana izany 21 décembre ho avy izao. Dia faharoa ny faradoboka greffier, greffier moa izany dia eto Antananarivo sy Antsirabe no anaovana azy ka io dia exercice test de preselection izany no atao dia test psychotechnique sy français, izay no anadinana amin'ilay voalohany moa dia izay no lofosantsika aloha. Dia fidirana amin'ny 13 janvier dia iray volana ihany hatramin'ny 13 février 2016. Manaraka moa izany dia ny inspecteur ny douane Bac plus quatre io, dia contrôleur des douanes dia niveau bac aloha hatreto, dia fidirana amin'ireo anankiroa ny inspecteur des douanes sy ny contrôleur ny douane dia amin'ny 13 janvier 2016 ihany koa. Ny adiresy ahitana ny Precaes Antsirabe moa izany dia eo Antsenakely, 100 metatra amin'ny ampitan'ny Shoprite, misy lalana mitsofoka io 100 metatra eo zany ao Antsenakely ao Antsirabe dia misy soratra hoe Precaes zany Antsirabe eo. Ary ny eto amin'ny Precaes Antananarivo moa dia efa fantatry ny besinimaro fa eo Ankadifotsy eo ambonin'ny Nectar, 15 metatra ambonin'ny Nectar. Telephone azahoana ny Precaes moa zany dia 0 33 85 788 55, 0 33 85 788 55 na 0 34 50 0 12 05, 0 34 50 0 12 05. Ny Precaes Ankadifotsy izany dia manomana an'izay fanadinam-panjakana izay, inspecteur d'Etat hiditra amin'ny 21 décembre izao, ny greffier Faradoboka sy ny inspecteur ny douane sy ny contrôleur ny douane dia amin'ny 13 janvier daholo no miditra, dia ny greffier moa Faradoboka dia iray volana ihany, test de présélection sy ny test psychotechnique ary français moa zany sy malagasy no no omanina amin'io. Dia ny teny farany angamba dia hoe ny concours no atao fa tsy examen, zany hoe ze tena meilleur no lasa.